Ity no alakamisy faraiky ambiny folo ny volana janoary taona 2024 mankasitraka anao mbola misafidy ny miaraka amin'ny radio télé nakay amin'izao antoandro izao indro ary omenanao ny lohatenim-baovao antsika. Panendaka miisa 5 no sary mpitandriny filaminana avy eo anivon'ny polisy pirenena. Efa misokatra ny fisoratana anarana amin'ny fanadinana CPE raha hanomboka amin'ny alatsinainy zao kosa ny fisoratana anarana amin'ny fanadinana BEPC eto Madagasikara. Tratra ny tanjona tamin'ny fanadiovana faobe teto Mahajanga mananika hatramin'ny 70 isanjato izany fahombiazana izany. Mandalo mitsidika ny Mahajanga amin'izao fotoana izao ilay sambo lehibe mitondra mpizahatany antsoina hoe Serenissima. Manatra ny araba tompoko lasy tompoko vavy manasanao ampanajana anaraky ny atsipriam-baovao antsika hatramin'ny farany. Araky ny hitatsika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia vaovao eo amin'ny pejy tsy fandriam-pahalemana no entsika anomboana ny fotoana amin'ity antoandro ity. Nisy ny trangana fanendahana izay aniseho tao amin'ny fokontany Mahajanga be tamin'ny alatsinainy fahavalo ny volana janoary 2024 teo iny. Efa misy ny vokatra azo ny mpitandro ny filaminana satria misy amin'ireo olona izay nanao zany asa fanendahana zany no efatra teky ny polisy pirenena raha ity fanadedina miaraka amin'ny Wilirany Menjanary ity. Tratehaky ny polisy pirenena eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga tompon'antoka tamin'ny fanendahana sy sintomahery izay nitranga ny andro ny fahavalo ny volana janoary taona 2024 lasa teo iny teny amin'ny fokontany ny Mahajanga be tokony tamin'ny 2000 vola mitentina 150 millions de francs no lasa nandritra ny fanendahana io. Olona iray no lasibatra tamin'ny fanendahana ka niveleziny irejolahy tamin'ny marteau. Telo lahy amin'ireto tratra ireto no voalaza fa tompon'andraikitra mivantana tamin'ilay fanendahana. Ny iray tratra tamin'ny andro ny fahavalo ny volana janoary raha ny fanenjehany ny mpitandro filaminana ka teny amin'ny fokontany ny mangarivotra no natratrarana azy. Ny jolahy roa hafa kosa dia tany amin'ny distrika ny Marovoay no natratrarana azy ny talata fahasivy ny volana janoary taona 2024 lasa teo iny. Ireo vehivavy roa hitatsika amin'ny sary kosa voalaza fa praipetsapetsa tamin'ny fanatanterahana ity sintomahery na fanendahana ity. Akoatran'izay moa zany dia nisy telefônina koa zany telefônina Itel ray izay mipitehinareo mpangalatra hoe ity manantsika eto ity lasa tamin'io halatra io zany marina fa tsy voasamba ny fanafiana na halatra nataony reto jolay reto io tsatsa io fa mbola tompon'antoka ihany koa ireo jolay tamin'ny fanafihana teo Mahajanga be tamin'ny volana oktobra zay na lasana vola 9 millions FMG karana moa no victime tamin'io fotoana io. Misy koa volamena sy telefôna anankitelo lasa tamin'io fotoana io. Ny aiky moa reto jolay reto amin'ny alatra zay vitany ary mbola misy namany tadiavana amintsika miteny zao mbola mitoy zany fitadiavana amin'ny zao fotoana izao. 28 millions de francs amin'ny vola izay lasany jolay io no efa tafaverina amin'ny tompony amin'izao fotoana izao. Hiatrika fitsarana kosa ireo dimy mirahalahy izay voalaza fa tompon'antoka tamin'ny fanendahana. Mbola misy ihany koa ny naman'izy ireo no mbola ifamitadiavana amin'izao fotoana izao. Zay ny vokatry ny asan'ny mpitandro ny filaminana avy eo anivon'ny polisy pirenena no tanterina tamintsika teo izay fa eo amin'ny lafim-baovao hafa kosa indray. Araky ny fantatra dia omaly alaroby fahafolo ny volana janoary no nanatanterahana ny etsika fanadiovana faobe eto Madagasikara samy nanatanteraka azy io avokoa ny manerana nyireo toerana ny province rehetra zay misy eto Madagasikara tsy diso anjara tamin'ny fanatanterahana izany isika teto Mahajanga nandray ny andraiky ny avy eo anivon'ny préfecture sy ny eo anivon'ny faritra Boeny ny toy ny fanarahamaso manerana andreo fokontany maro isan-karazany zay misy eto Mahajanga isan'izany ny tao amin'ny fokontany Tanombaosotema sy ny teny amin'ny fokontany Antany Malandy zay narahy ny mpanao gazety ny radio télé nakay akaiky Wilirany Menjanary no nijery ny fizotrony zay fanadiovana izay. Tonga marobe ny vahoaka teny amin'ny fokontany ny Antany Malandy
sy ny fokotany ny Tanambasotema tamin'ny fanadiovana faobe izay natao ny andro ny larobia fa folo ny volana janoary taona 2024 izay andro natokana anaovana ny fanadiovana faobe manerana ny Madagasikara, andro tsy fiasana ary andro tsy fianaran'ny mpianatra. Tonga teny toerana ny prefet ny Mahajanga sy ny délégation izay tariny nanome ny toromarika sy nijery ny fomba fiasa tao amin'ny fokotany ny Antany Malandy sy ny fokotany ny Tanambasotema. Natao zao zany mba andro anankiray mba hifanitana ny nandro vahoaka eny fiarahamonina na tompona ndraiky mpanjakana na mpiasa mpanjakana na olon-tsotra na mpiasa tsy miankina mba samy mba manetsika ny any anatiny any hoe firaisan-kina fiarahana toerana iarahamonina dia iarahana ilaina fanadiovana mba azahoana fahasalamana, azahoana tena hoe mba misy an'izany firaisan-kina zany ka misaotra anareo namaly ny antso nanao an'le zava-dehibe le fanadiovana ohatran'izao. Mariako eto tena fantatra ny fanjakana tsara mihitsy zavatra misy rehetra eny anivon'ny fokotany eto. Ampilasy hafa aloha tsy haiko fa koa ka Mazenga aty ainy tsara ka bary jiaby misy raha marary amin'ny vahoaka io. Zava-dehibe ho an'ny firenena ny fanaovana ny fanadiovana tahaka izao. Tsy midika kosa izany fa mijanona atreo ny fanadiovana fa tokony saminy anadio ny tokatrano sy ny toerana misy azy ny olon-drehetra. Mbola vaovao eo amin'izay pejy ny fanadiovana faobe izay notanterahina omaly alarobia fa folo ny volana janoary izay hatrany. Misy ihany koa ny tatitra ny amin'ireo etsika rehetra izay notanterahina izay nataony Aldora Kotorlala izy ity miaraka tamin'ny fandraisam-peo ny radio télé nakay nanahoana ny vokatra nandritry ny etsika fanadiovana faobe omaly iny Aldo. Tratra hatrany amin'ny 700 mahery ny tanjony teo amin'ny fanadiovana ny tanàna izay natao teto Mahajanga nandritra ny andro nasionaly ho an'ny fanadiovana faobe teto Madagasikara. Idina ifotony teny anivo ny fokotany tsirairay avy ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny nijery manokana ny toerana misy ireo fako rehetra ireo. Teny amin'ny fokotany Ambondrona no nitsidianay ny tolakandro eo niaraka tamin'ny talemparitra mivarotra sy mifanjifana eto Boeny. De miandry zany tsika zoraka ny fandaminana natao rapitro zany ny ramasaziny ireo fako ny vitanjareo reo zany. Zay zany raha masa fanga mandindra zay toony zay fangariana zay fako zay fa efa nisy ny fiarah-miasan'ny fokotany sy ireo rehetra nanao fanadiovana teto amin'ny fokotany Ambondrona ka angonina toerana ray avy ireo fako rehetra. Eo indray ny tompon'andraikitra no maka azy ny andro ny alakamisy fa 1 ny volana janoary. Dia tamin'ny maraina moa zany fandaminanay tamin'ny maraina nanadio dia izo ariva zao samy manadio ny any amin'ny tokatrano sy ny any amin'ny lakorony. Dia io zany hitatsika vavolombely ny asa ireo fako izay mivavongo ireo miandry ny fakandro zareo azy rapitso. Tamin'ny 5 ariva tamin'io andro ny 10 ny volana janoary io samy nanao tatitra teny amin'ny prefet ny Mahajanga avokoa ireo tompon'andraikitra rehetra izay nidina ifotony nijery ny fanadiovana izay natao teny anivo ny fokotany rehetra. Dia raha natao zany ny fijerena tany amin'ny fokotany sy tany amin'ny biro-panjakana rehetra zany dia azo lazaina fa 70 isanjaton'ny tanjona izay neritreretina hotratrarina no tratra tao anatin'ny fanadiovana androany. Eto dia manamafy amin'ny anaran'ny komity ny fisaorana antsika rehetra tamin'ny fandraisana anjara mavitrika nataontsika nanatanterahana izany araka. Tsy ho ajanona eo izao fanadiovana izay efa natomboka izao fa ezahana ho isy matetika na isam-bolana aza eto atapitanana ny Mahajanga. Mbola vaovao eo amin'izay pejy ny fahadiovana izay hatrany misy fako be mivangongo izay mampitaraina ny vahoaka ihany koa ny ao amin'ny fokotany ny Tsaramandroso ambany ao amin'izao fotoana izao. Tsy misy ny fandraisana andraikitra izay ataony tompon'andraikitra raha ny fanazavana izay azo tamin'ireo vahoaka ireo. Teny an-toerana Aldora Kotorlala mitatitra ny zavanisy mikasika n'izay fako mivangongo ao amin'ny fokotany Tsaramandroso ambany izay. Misavovona toy ny hitantsika amin'ny sary izao ny fako eto amin'ny fokotany Tsaramandroso ambany taoriny ny fanadiovana faobe izay natao ny andro ny alarobia 10 ny volana janoary teo. Tsara ny fanadiovana nefa mitaraina reponina satria lasa miteraka fofona maimbo ary manaka andalana eto ny lohan'ny trano finenana izy ireo ity fako ity.
reo manentana hoe manadio tsika manadio nefa nitotra voamaisa mandoto zao le fako tsy ataondreo anatinatiny afa ataondreo amin'ny lalana eto raha ohatra zao tsy alainy komina le izy rapitso tena tsy mety tsony raha mihoatra ny rapitso satria raha mihoatra ny rapitso zao tonga dia feny ziska ty dia izay aminay eto simba maloto fa tsy rarony kosa zao eto amboditranay ve na lalana tananay tsisy avorana dia mivoaka be tsara le rano vareny fako io dia tsy maintsy mitsofoka any anaty lakoronay any antenena ny atongava ny tompona andraikitra amany olany anala ireto fako ireto amin'ny fomba farany zaingany mba hialana amin'ny fitaraina ny retom-ponina ato amin'ny fokotany tsara mandroso ambany ireto. misy filazana reto tonga eto ampelantanana eto avy eo anivony sampandraraparitry ny etra izy ty vakina amitsika aloha de rehefa avy eo ihany koa toy izatsika ny vaovao filazana ny foibe mpitondrana ankapoben'ny etra dia mampahafantatra ny be sy ny maro fa mandritra ny fanohizana sy ny fankalazana ny faharoapolo taonany ny fampiarana ny fepetra manokana fanalefahana etra ho an'ny mpandoha etra vaovao sy ny mpandoha etra efa manana laharam-pamantarana araka ny filazana natao tamin'ny 7 ny volana novembre tamin'ny taona 7 dia mitohy sy mbola manankery hatramin'ny faraika amin'ny 3 ny volana janoary 7 sy 2 ho fampiatsahivana ireo fepetra manokana fanalefahana etra ireo dia mahakasika ny mpandoha etra vaovao ho an'izay rehetra vao anokatra orinasa ankoatra ny mpanao asa fitaterana notanterahana taloha ny fepotona voalaza etsy ambony dia mahazo tombony amin'ny fandoavana ny etra fandoa farafahakeliny amin'ny etra tambatra dia 9,000 sy rayalina ariary ho an'ny mpandoha etra manana laharam-pamantarana ho an'ny mpandoha etra tambatra izay mbola tsy nanefa izany ka tsy mbola niarany fameran-ketra tsy misy fierana sy tsy manana trosa araketra dia afaka manefa ny etra mifanandrify amin'ny taona itsahana ihany tsy misy tataon-ketra sy sazy izany ho an'ny mpandoha etra amin'ny vola miditra izay mbola tsy nanefa izany ka tsy mbola niarany fameran-ketra tsy misy fierana sy tsy manana trosa araketra dia afaka manefa ny etra mifanaraka amin'ny 3 taona farany tsy misy tataoketra sy sazy ankoatra zay ireo mpandoha etra izay nahazo flyers nandritra ny varavarana misokatra no karakaray ny fitantanana ankapoben'ny etra na ny fitantanam-paritra dia mahazo tombo-piakarana manokana ny antotataratasy ny mialoha ny any amin'ny rehetra rehefa mampiseho izany eny amin'ireo ivitoran-ketra rehetra izay misy anao zay ny filazana voalohany mbola misy any koa ny filazana avy amin'ny association maro zatovo izy ty ny association maro zatovo maison de quartier mabibokely dia faly manolotra atsika rehetra eto Mahajanga ny cours informatique bureautique Word, Excel, PowerPoint mandritra ny 2 volana ny volana janoary hatramin'ny volana febroary 7 cours informatique zay iarahanao mifehy Word, Excel, PowerPoint ho anao izay asahirana rehefa mampiasa clavier ianaranao ao ny didois amin'ny alalan'ny logiciel dactylo ho zatra manoratra malaky amin'ny clavier ianao ka tsy ho sahirana intsony rehefa manao saisie na manao boky ho anao zay tsy mahay mampiasa ny ordinateur mihitsy dia tongava misoratra anarina fa hanampy anao amin'izany izahay 3 fois par semaine no mianatra droit 10 000 ariary na 50 000 francs écolage tsy misy fa bojo fa retan'ny fianarana 2 volana ny janoary hatramin'ny volana febroary 7 efa manomboka ny fisoratana anarana ao amin'ny maison de quartier mabibokely koa tongava ary misoratra anarana fa misokatra ho an'ny rehetra ny fianarana na mampiasa na efa nampiasa ianao na mbola mpianatra hisy ny fizarana certificat rehefa vita ny fianarana azonao atao ny miantso ny laharana 034 01 290 30 34 01 290 30 039 16 929 25 039 16
929-25 zay ny mikasika andreny filazana ireny fa toizatsika ny vaovao rehefa aveo averitsika ihany koa ny famakinan'izay misy ihany koa ny filazana manjo zay voaray eto ampelatanana rehefa aveo vakina amitsika ihany koa izay rehetra izay toizatsika aloha ny vaovao eo amin'ny tontolo ny resaka sosialy eny anivo ny fokontany antany malandy iny misy ny fahadibona zay mahazo anireo vahoaka ao amin'ny fokontany antany malandy ao rehefa tonga ny vanim-potoam-pahavaratra sahala amizao nisy moa ny fitadiavam-baolana zay nataony solotena mpanjakana eto Mahajanga dia ny prefet Mahajanga izany ka isy ny fandraisana ndraikitra tsy hoela ny antony mahatonga n'izany fahadibona izany araky ity fanadidina zay tatery ny Wilira ny Menjanary ity fa anomana vola anamboarana ny lakan-drano tsensiny eny amin'ny fokotany ny antany malandy eo Garatsarety vokatry ny fahatsetsema ny tatatra io dia dobo avokoa ny olona manodidina ity toerana ity nandritra ny taona maro no efa nanao fangatahana sy ny kaikaiky ny vahoaka teny an-toerana am'izao fotoana izao nampanantena ny prefet Mahajanga fa anokana vola anamboarana ity lakan-drano ity ambaran'ny présidentanay eto kabariny canal ity io zany fa misy projet fa misy programme fa raha tokony ho izy amin'ny taona ity misy fanitarana atao amin'ny canal io mba ilana amin'le doublava eo fa eo mahita anazy moa fa mony ndraiky tokony fa ao amin'ny ara-panjakana fa zay navy tena mijeration vitany mony io raha ty fa ho hita eo fa tsika manko manao raha mangarahara io teneniko tamin'ny président hoe le raha tena hoe ty le mony efa nijery teo olo ka inanareo io mony e mavita azy tsy mavita azy ino raha mety atao tsika manao raha tsisy mifify andrasana araka izany ny andro izay atokany prefet Mahajanga anamboarana sy anarenana ity lakan-drano ity mba ialana amin'ny fahadoboana ho an'ireo vahoaka eny amin'ny fokotany antany malandy filazana manjo voaray eto amin'ny fotoany fampahalalam-baovao filazana manjo ilazana isika tapaka namana sy ireo rehetra zay mahalala azy fa iandriamatoa raha la Rosy Andria Mamonjy Soa Jean na fantatra amin'ny anarana hoe Jean Bogos dia nodimandry omaly ariva ny fahafolo ny volana janoary 2024 tokony tamin'ny 10 ora teo ity ny solo ny fampandrenesana ho an'ireo zay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra ny razana dia iretatory ao an-trano ny etsy antany masaja matsinjo amin'ny arenbus eo amin'ny pompe ny zanaka manjafiny sy ny zafiafiny rehetra no mandefa an'ity filazana ity iverenatsika ny vaovao sosialy eo amin'ny resaka fanadiovana teo miaraka amin'ity fanadiadina manaraka ity nandray ny andraikiny ihany koa ny aveo anivo ny fikambanana hery vaovao any Madagasikara zay misy eto Mahajanga nanatanteraka n'izany asa fanadiovana fahobe omaly alarobia fahafolo ny volana janoary izany sitraka rarin-jatova ny andro ny omaly alarobia fahafolo ny volana janoary tolakandro no nanatanteraka ny adidiny tamin'ny fanatanterahana ilay andro nasionaly ho an'ny fanadiovana eto Madagasikara ny antoko SVM eto amin'ny Fatripoeny teny amin'ny fokotany Mahajanga be no nanaovan'izy roa izay fanadiovana izay ka ny arabe manompoka eo amin'ny Bone ka hatrany amin'ny Poro no nodiovina tamin'izay fotoana izay nitaria ny flou régional ny antoko SVM na ny hery vaovao an'ny Madagasikara ndreto moa izay hitanareo eto androany araka ny fandaminana napetraky ny fanjakana dia ny andro alarobia 10 febroary dia natao fanadiovana andro fanadiovana mba ialana amin'ireo aretina samihafa zay nisy teto amin'ny firenena koa indreto zay ao amin'ny antoko SVM miaraka amin'ireo lohandohan'ny fisorona rehetra amin'ny 40 fokotany na antanteraka izany adidy masina zany eto amin'ny renivohitry ny faritry Boeny koa isorana fitonam-panjakana tamin'ny fanapa-kevitra raisiny isorana koa reto membre rehetra zay tonga ankitspo tsy antery fa no fitiavana ny tanindrazana dia tonga nanefa ny adidiko dia ny any mba teninay dia zao zavatra atao ohatran'izao dia tokony matetika no mafanjakana azy na mba ndre mandesaka ny roa volana fa mitondra tombotsonga ezave ho an'ny mponina ny fanadiovana ny manodidina toy izao nahitana solotena ny tanora SVM sy lohandohan'mpisorona avy amin'ny fokotany 9 ihany koa teny an-toerana tamin'io fotoana io
nanambaratrany ireto antoko ASVM ireto fa efa asa sosialy efa mahazatra azy ireo ny toy izao. Vaovao avy eny amin'iny croisement cimetière eny amin'iny faritry ny Sotema iny no antsika nohizana ny fotoana nisy ndray ny fanampanan-kery izay nataony avy eo anivo ny commune Ambonivohitra Mahajanga amin'izao fotoana izao satria dia nisy ny etsika notanterahiny izy ireo ny amin'ny fanesorana mpivarotra tamin'ny maraina teo no nanatanterahana izany fa mbola tsy vonona moa ny sary sy ny feo mikasika an'izay vaovao izay fa toizatsika eo amin'ny lafim-baovao hafa kosa ny vaovao eo amin'ny Fokontany Mahajanga be eny ampasika iny dia misy ndray ny fahasimbana lalana zay miatra amin'ireo vahoaka izay mipetraka any amin'izany faritry ny ampasika eny amin'ny Fokontany Mahajanga be izany velo taraina ireo mponina izay mipetraka ao araka ity fanadihadiana izay tateriny sitraka Velo taraina ireo mponina eto amin'ny Fokontany Mahajanga be ao anatin'ny fatra faefatra ao ampasika malona ny fiangonan'ny rano maloto malona ny trano fonenan'izy ireo izay manerana ny arabe mihitsy. Ny fahatsetse malakan-drano no mahatonga izao rano miangona izao ka atahoran'izy ireo ny mety voka-dratsy ny loto anteraka io rano miangona io. Mba jerenareo zay aty ampasika ty fa tena mampalahelo dia mampalahelo mifamisana izy io amin'ny goda be tsy aizo tsisy anaovana tsisy mety anaovana zavatra mihitsy izy. Za eto zany mba mitarahigna aminareo mitano tompon-tanaty bevata eto fa za eto faran'izay mijaly eto ampasika eto. Ty olo tokony handroso aminay aty hivily ity entanay aty zany hivily sarabonay hivily le sakafo masaka tanay aty zany zahay tsy hitanay tokony hiaignanay ary mba tokony asa hataonay zany fa io zany ro velomam-po ay zany areta aribanja toeto. Nandritra ny fotoana nandalovanay teny an-toerana omaly alarobia fahafolo ny volana janoary taona 2024 izay andro nasionaly ho an'ny fanadiovana dia nanatanteraka fanadiovana io lakan-drano ireo mponina manodidina ny ampasika ity. Tonga teny an-toerana nitarika ireo mponina ireo ny Fokontany ka mitondra fitarainana ihany koa momba ity lalana ao amin'ny Fokontany Mahajanga be ity. Mandraindraikitra zany ny Fokontany araka mibaiko azo dia manentana ny vahoaka manadio ny tanàna. Dia zao zany zavatra hitantsika zao miezaka zany ny vahoaka zany manadio satria zava-dehibe fahasalamana zany nanambaratrany ny Fokontany fa efa mataonany maro no tsy nisy fanamboarana ity lalana izay miala eo amin'ny Jirama makany amin'ny Vivataloha ity ka manentana ny tompon'andraikitra izy ireo mba hijery akaiky izao olana mianjady amin'ny mponina izao. Zay ny mikasika an'iny faraky nefa nambara teo dia nisy ny etsika izay notanterahiny avy eo anivon'ny commune Ambonivohitra Mahajanga tamin'ny maraina teo teny amin'iny Fokontany Sotema iny nisy ndray ny fanesorana mpivarotra izay nahazo anireto vahoaka ireto ka dia nampakapeo avy hatrany izy ireo velo taraina ihany koa teo anatrehan'ny mpanao gazety mikasika an'izay zava-misy izay niainany nataon'ny commune Ambonivohitra Mahajanga izay sitraka raha arin-jatovo. Noroahany commune avokoa ireo mpivarotra amoron-dalana manomboka eo amin'ny croisement cimetière ny Sotema hatrany a bazary kely ary miakatra mahazo an'iny farany linina 8 iny. Nanambara ireto mpivarotra ireto fa esorina amin'ny toerana izy ireo ary tsy maintsy miditra ao amin'ny bazary kely avokoa. Velo taraina ireto mpivarotra ireto malona izao zavatra miseho izao. Ka izay mpivarotra majinika amin'ny lalana amoron-dalana ty reto dia mba mangataka le tsena ao anaty bazary mba horavainareo le trano dia ambaro tsena fa iza moa ny varotandreo vahoaka majinika reo. Fa izahay manahelo ny madinika avy ny fahavaratsy ha miherenkere anahy mianatsy izahay tsisy asa mba mangataka izahay mba isoareo fagnajagna fa ny madinika koa fa tsy hoa mijaly izahay hinny zao tsisy vara roahagna amin'ny pilasy marota ay. Zahay vahoaka dia ambonandamina voaroaka androany satria tena mampangetaheta zany zahay mpivarotra voaroaka. Nefa zahay atsofoka andreo anaty bazary nefa anaty bazary ao tsy omby. Tery be ao tsy omby anay. Mety olo 20 angambany raha ohatra ka manampy ny ao no tafiditra ao. Zao amin'ny vola amin'ny commune ihany tediavin'ny commune zay koa mba nanefa taminazy ao tike an-tranoko ao za samy mijoro amin'izany. Fa nahoana rehefa asara zay vao roasina fa tsy andrasana maintany koa. Tsy ombolona zao mitabataba miady daholo le olona placen'olona mila tengenan'olona satria tsisy ato. Io tsy omby zany. Ka
tokony eritreritra le mera fa tsy hoe mandefa didy fotsiny a dia tonga mamebaiko fa tokony andinika aloha izy a anamboatra n'ity tsena ty zay vao mandroaka olona anefa nitsanon'olona feno ato aloha zay pidina dia tsoajiaby re tsano reo dia meplasy ara-dalàna zay davo zay midirana mitritramana aty nandritry ny fotoana nandalovanay tany ny maraina teo dia mbola tiazana teny avokoa ireo polisy munisipaly manaramaso ireo mpivarotra ireo ho andreo mpivarotra kosa nefa sy mba tanteraka ny entana noho ny tsy fahafahana mivarotra izay fa hoaverinantsika hovakina ny filazana teo filazana manjo tantely amam-baona ny fiainantsika zanak'olombelona tapaka sy namana asy ireo rehetra zay mahalala azy fa iandriamatoa rala rosy andria mamonjy soa Jean na fantatra amin'ny anarana hoe Jean Bogos dia nodimandry omaly ariva ny fahafolo ny volana janoary 2024 tokony tamin'ny 10 mora teo ity ny solo mifampandrenesana ho an'ireo zay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra ny razana dia iretatory ao an-tranony etsy an-tany masaja matsinjo amin'ny arebus eo amin'ny pompe ny zanaka manjafiny sy ny zafiafiny rehetra no mandefa nyity filazana ity filazana avy eo anivo ny sampandrarapadritry ny etra ny foibe pitondrana ankapobe ny etra dia mampafantatra ny be sy ny maro fa mandritra ny fanoizana ny fankalazanany ny faharoapolo taonany ny fampiarana ny fepetra manokana fanalefahana etra ho an'ny mpandoa etra vaovao sy ny mpandoa etra efa manana laharam-pamantarana araky ny filazana natao tamin'ny 7 ny volana novambra 7 dia mitoy sy mbola manan-kera tamin'ny 1 ny volana janoary 7 ho fampatsiahivana ireo fepetra manokana fanalefahana etra ireo dia mahakasika ny mpandoa etra vaovao ho an'izay rehetra vao anokatra orinasa ankoatry ny mpanao asa fitaterana no tanterahana talohan'ny fepotona voalaza etsy ambony dia mahazo tombony amin'ny fandoavana ny etra fandoa farafahakeliny amin'ny etra tambatra 9 sy R1,000 ho an'ny mpandoa etra manana laharam-pamantarana ho an'ny mpandoa etra tambatra zay mbola tsy nanefa izany ka mbola tsy niarany fameran-ketra tsy misy fierana sy tsy manana trosa araketra dia afaka manefa ny etra mifanandrify amin'ny taona itsahana ihany tsy misy tataoketra sy sazy izany ho an'ny mpandoa etra amin'ny vola miditra zay mbola tsy nanefa izany ka mbola tsy niarany fameran-ketra tsy misy fierana sy tsy manana trosa araketra dia afaka manefa ny etra mifanaraka amin'ny 3 taona farany tsy misy tataoketra sy sazy ankoatra zay ireo mpandoa etra zay nahazo flyers nandritra ny varavarana misokatra no karakaray ny fitantanana ankapoben'ny etra na ny fitantanam-paritra dia mahazo tombo-piakarana manokana ny anjotantaratasiny mialohan'ny any rehetra rehefa mampiseho izany eny amin'ny ivonketra ny tenany zay ny filazana avy eo anivo ny impôt fa toizatsika ihany koa ny filazana avy amin'ny association maro zatovo ny association maro zatovo eny maison de quartier mabibikely dia faly manolotra atsika rehetra eto mahajanga ny cours informatique bureautique Word Excel PowerPoint mandritry ny 2 volana ny janoary hatramin'ny volana febroary 7 sy 2 cours informatique zay ianaranao mifehy ny Word Excel PowerPoint ho anao izay asahirana rehefa mampiasa clavier ianaranao ao anatin'ny didois amin'ny alalan'ny logiciel dactylo ho zatra manoratra malaky amin'ny clavier ianao ka tsy ho sahirana intsony rehefa manao saisie na manao boky ho anao zay tsy mahay mampiasa ordinateur mihitsy tongava misoratra anarina fa anampy anao izahay 3 fois par semaine no mianatra droit 10 000 ariary na 50 000 francs écolage tsy misy fa bojo fa retan'ny fianarana 2 volana ny janoary hatramin'ny febroary 7 sy 2 efa manomboka ny fisoratana anarana ao amin'ny maison de quartier mabibokely koa tongava ary misoratra anarana fa misokatra ho an'ny rehetra ny fianarana
na mpiasa ianao na mbola mpianatra isy ny fizarana ny certificat rehefa vita ny fianarana zay ataonao. Contact 034 01 290 30 034 01 290 30 na ihany koa 039 16 929 25 039 16 929 25. Zay zany ny filazana avy amin'ny association maro zatovo fa hotoizatsika ihany ny fotoa ny fampalalam-baovao eo amizay atontolo ny fampianarana sy ny resaka fanabeazana izay isantaona dia misy atrany ny fisokafa ny fisoratana anarana ho an'ny fanadinana ara-panjakana eto Madagasikara, ny CPE 6e, ny BEPC ary ny fanadinana ara-panjakana baccalauréat. Ny CPE 6e sy BEPC no efa misokatra amin'izao fotoana izao araky ity fanadiadina ity. Misokatra ny fikarakarana ny antota taratasy ho an'ny mpiadina amin'ny fanadinana ara-panjakana CPE 6e sy BEPC eto Madagasikara. Ny CPE 6e efa nanomboka ny alatsinainy 20 janoary teo hatramin'ny fahavalo ny volana martsa 2024 izao. Ny BEPC kosa indray hisokatra manomboka ny alatsinainy 15 ny volana janoary hatramin'ny andro ny 15 ny volana martsa 2024. Natao moa zao faintsona zao mba hanomanatsika ny pitsopitsony rehetrarehetra ho an'ireo tota-taratasy ilaina ho an'izay fisoratana anarana zay. Ny fidirana ho an'ny 3 volana faharoa efa nanomboka tamin'ny 4 janoary mifarana amin'ny 17 ny volana martsa 2024. Misy ny afatra avy amin'ny lehibe ny faripedidim-pampianarana mahajanga voalohany Ndea Patrice ho an'ny mpampianatra, ny ray aman-dreny ary ny mpianatra rehetra eto amin'ity faripedidim-pampianarana mahajanga voalohany ity. Tsika mpianatra efa vita iny ny fitopelatsasatra samby efa navita ny fety daholo tsika mianakavy ka am'izao fotoana zao dia hiatrika an'izay fianarana zay tsy tokony varimbarina tsonareo zany fa anao ezaka zany ho amin'ny fiatriana an'izay tao-pianarana zay fa ho tsara fanomanana ny tao-pianarana dia ho tsara koa ny vokatra. Ho atsika ray aman-dreny raiso ihany ny adidy amin'ny maha ray aman-dreny atsika tairo zanatsika reo apitse vazo mandrakariva fa atreto aloha dia mbola mianatra no asany ka ampio izy am'izay fanatetanana izay fianarana zay. Tsika mpampianatra sy mpanabe moa mazava ho azy fa tsy atorantsika tsony fa 3 volana faharoa tena misy mihitsy ny ezaka tokony atao ka tokony amita an'izay fandaharam-pianarana zay tsika mba hampilamina tsara ny tao-pianarantsika. Ny zoma faharoa 20 ny volana janoary zao no anaovana ny rentrée solennelle ho an'ny draine boeny manokana dia any amin'ny commune Ambanivohitra Bonamary no anatanterahana ny fankalazana. Ny andron'ny sekoly kosa na ny journée des écoles dia tanterahina amin'ny daty ny 1 ny volana febroary hatramin'ny 7 ny volana febroary 2024. Indray mbava ho an'izay fisoratana anarana ho an'ny fanadinana ara-panjakana izay ny amin'ny fanadinana ara-panjakana BEPC dia isy ny fandraisana anjara zay atao ny ray aman-dreny ny sarany fandraisana anjara ho an'izay fanadinana ara-panjakana BEPC izay amin'ity taona ity raha ny fanazavana azo avy tamin'ny lehibe ny faripedidim-pampianarana mahajanga voalohany. Fa eo amin'ny lafim-baovao hafa teny an-tsena teny zavatra tsikaritra hatramin'ny nidirana tao anatin'ny ity vanim-potoam-pahavaratra ity dia nisy fiovana ny vidin'ireo legioma eny an-tsena. Fanampanazavana. Nisy fiakarana be ny vidin'ny legioma eny an-tsena. Ny eo amin'ny karoty efa 4 ariary ny vidin'ny 1 kilao amin'izao fotoana izao. Raha toa ka 500 ariary izany teo aloha. Ny eo amin'ny haricot vert sy laisoa ihany koa niakatra ho 4 ariary ny 1 kilao. Raha toa ka mbola manodidina 200 ariary hatramin'ny 2 ariary ny vidiny teo aloha. Efa tonga hatrany amin'ny 500 hatramin'ny 2 ariary ny 1 kilao amin'ny ovy amin'izao fotoana izao. Raha toa ka mbola latsadatsaky n'izay ny vidiny teo aloha hoy ny mpivarotra teto amin'ny tsenany Mahabibo. Tena lafo be mihitsy vidin'ny legioma amin'ity fahavaratra ity. Tsy haina le hoe fiakaran'ny rano na hoe le vokatra mihitsy tsy misy fa tena efa tsy ao mihitsy le vidiny. Vidim-piainana miakatra isan'andro. Efa tsy araka mihitsy zany le vidim-piainana fa zany hoe mihinana zay araka ny zaka foana zany le olona amin'izao. Niakatra tsikelikely teny ihany ireo vidin'ny legioma ireo hatramin'ny diratsika tamin'ny vanim-potoam-pahavaratra izay.
na tonga an'izay zany dia le eo amin'ilay asarotam-piainana zany efa miakatra mividim-piainana dia zay mahatonga ny zavatra rehetra hoe misonitra amin'ilay vidim-piainana tsy mety milatsaka zany dia misonitra hatrany am-potony hatrany an-dreniny zany hatrany amin'ny tatsahy. Nambarany mpivarotra fa ny vanim-potoana ny ririnina no tena mampitobaka ny legioma eny an-tsena. Misy fidinana miaraka amin'izay ihany koa ny vidiny rehefa tonga io fotoana io ho hatrany ny mpivarotra. Zay ny zava-misy fa eo amin'ny pejy fizahantany kosa indray dia misy indray ny fizahantany tonga niaraka tamin'ilay asambo antsoina hoe Serenesima tamin'ity daty ny faraika ambin'ny folo ny volana janoary 2024 ity Aldora Kotorlala no nijeriny zava-nisy sy mitondra ihany koa ny fanampanazavana mikasika an'izay fahatongavan'ireo mpizahantany eto Mahajanga izay. Misa valopolo mahery ireo mpizahatany vahiny niaraka tamin'ilay sambo Serenisima no tonga eto ataptanana ny Mahajanga ny maraina ny alakamisy faraika amin'ny folo ny volana janoary 2024 ijery ny tanàna ny Mahajanga ary tsidika ny alan-javaboary Ankarafantsika no antondian'izy ireo rehefa avy any avaritry ny nosy iny. Tonga eto amintsika eto moa zany ny paquebot Serenisima tonga teo amin'ny enina sasany teo eto Mahajanga moa zany reo ary manomboka midina tsirairay moa zany zareo amin'izao fotoana zao. Io sambo io moa zany dia sambo natao anao Tour de Madagascar izy io dia efa avy any avaratra any izy zao raha avy any Maurice dia mbola anoy dia kany Ankarafantsika moa zareo androany dia rehefa rariva amin'ny enina eo miala eto ndray izy ary mandeha mamonjy ny Morondava andeha hijery ny Allée des Baobabs moa zany izy ary manoy makany Tuliara makany Isalo. Tombo no antontolo ny fizahantany eto Mahajanga sy eto Madagasikara ny fahatongavan'ity sambo izay mpitondra mpizahatany ity eto amintsika. Tonga amin'ny paquebot zao moa zany somary olana azoazo taona zany hoe efa à 3e âge moa araka ny fiteny baiko azy enimpolo taona miakatra. Reny olona reny manana fianakaviana manana namana ihany koa ary tsy maintsy hitondra an'ireo souvenir zany moa mahatonga antsika manana stand kely misy resaka souvenir ny Mahajanga aty ary reny olona reny koa no hitondra an'ireo fianakavian'ireo miverina mandeha makaty amintsika aty. Ny ariva zao ihany dia iainga iazo ny Morondava ity sambo ity ary tety ny tanàna ny Madagasikara iray manontolo. Vaovao mifandraika amin'izay ihany dia fantatra ihany koa fa nisy fiovana ny sara ny fanamboarana sy ny fikarakarana ny passeport amin'izao fotoana izao raha ny zava-misy eto Madagasikara. Efa hatramin'ny nidirantsika tamin'ity taona vaovao 2024 ity no tsikaritra izay fiovany ny sara ny fanaovana ny passeport eto amintsika izay nisy ny fanampanazavana moa mikasika n'izay rehetra izay. Niakatra ny sara ny fanamboarana passeport eto Madagasikara raha R1 sy R1 ny sarany teo aloha dia niakatra ho R5 sy R1 izany ankehitriny. Efa nanomboka niatra io fampakarana io hatramin'ny dirantsika tao anatin'ity taona vaovao 2024 ity raha ny vaovao azo avy amin'ny sampandrara mikarakara ny passeport. Raha ny eto Mahajanga dia ao amin'ny direction police Mangarivotra ny toerana fanaovana ny fangatahana passeport. Tsy nety nitondra ny fanazavana ny amin'ny mety antony fakarany ity fanamboarana ny passeport ity ny tompona andraikitra rehefa nanontaniany mpanao gazety. Tsy nanaiky ny avoka sary ihany koa izy ireo raha ny zava-nisy nandritra ny fanadiadiana teny an-toerana. Dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no masaka azo natolotra ho antsika rehetra tamin'ity antoandro ny alakamisy fa 12 ny volana janoary taona 2024 ity. Mankasitraka ny mpiara-miasa rehetra izay nafahana nanolotra anireny ny Tsipriam-baovao teo ireny isorana ihany koa
ny mpanaraka n'izany radio telenaka izany eto Mahajanga ka dia mametraka ny veloma mandrapita fa manaraka indray eto ampamarana dia tsy hainay tsy saotra ny Vestimode zay anampy akanjo anay magasin Vestimode eo ampitany Mada Hotel eny Mahabibo no ahitantsika zay ahitana fihenam-bidy amin'izao fotoana izao manomboka amin'ny kiraro hatramin'ny lamba fitafy hitantsika ao amin'izany magasin Vestimode izany mankasitraka tompoko amin'ny manaraka indray